motorisantien mividy volamena manolotra anao ny logité. Merci toi amin'ilay netoa vaovao. Netoa ny ty vera. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. C'est lourd. C'est doux. Mogul, c'est trop beau avec le JT. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa ny kalitao tokany Talia. Talia, manolotra anao ny le JT. Charbon manolotra anao ny le JT. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Ianao koa arovo ny fanananao. Manaova fiantohana haitrano. Aro, miaina sy miary, mandry ivony vato. Ho tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard manolotra anao ny le JT. Orchard, liberté et fraîcheur. Vidiny arivo ariary. Ikarepoka. Ankafiziny cheese balls miaraka amin'ny le JT. Afa mihitsy ny fety miaraka amin'ny cheese balls. Falifaly sambasambatra ato anatin'ny le JT miaraka amin'ny Monto Plus. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Monto Plus. Sanifère, le meilleur. Miaraka amin'ny Softex, milamina be za, tsisy olana mihitsy. Softex, pour nous, est tellement nous. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mirabantsika tompolasy tompo vavy amin'ity andro ny 20 jona sy mifolo rivo ity a iompanabetraka amin'ny fanomanana ny fankalazana ny veren'ny filevantenina rahampitso fa 17 taona ny vaovaontsika fa na izany izy vaovao hafa izay horantsika tamin'ny lohateny ny hovaoboasany matin'izay. Fankalazana ny fetim-pirenena efa maro sahady ireo olona niandry manodidina ny fariana nosy androany maraina ijery afomanga. Isoroana ny loza dia ahena ny herin'ny tafondro alefa Rahampitso misy ihany koa ny fanakiazana izay ataon'ny prefektura ny tanànan'ireo trano ahina iteradoza mandritra izay fandefasana ny tafondro Rahampitso izay. Maneho ny heviny momba ny raharaha mahavoaroroa ireo miaramila 17 ny minisitra Rakotonirina Richard Androany. Efa bolana ty aoriana dia tafaverina amin'ny asa fitadiavana ireo mpitondra ny entana ireo mpandeha eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eny Ivato. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena miahenjana hatrany fifandraisana eo amin'ny Iran sy États-Unis amin'izao fotoana izao. Sombina amin'ireo vaovao izay hoentina amintsika ireny amin'ity takariva ity manatitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasa ny mampianajana ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Isan'ny vaovao jerentsika ireny fa isan'ny voanaoraka io takariva io ny fanafiana ny tobitsoloka galana izay eto akaiky ny dromina akoron-drano io takariva io ampamola volana ny vaovao mahakasika izany ny ekipan'ny JT ao entsika eto izany rehefa vonona fa tombontsika amin'ny alaionina no manay hatriny ainkeo. Fankalazana ny fetim-pirenena androany dia efa nisy ireo olona miandry manodidina farina nosy izay hijery ny afomanga. Ialana amin'ny fisisiana no antony nanapahan'izy ireo efitra ny ho tonga aloha eny an-toerana raha ny filazany samy manana ny fandaram-potoanany kosa tetsinkilan'izay ny tsiraray ho an'ny Rahampitso fahenany 20 ny volana Jona. Efa tazana mihodiody manodidina ny fariana nosy ny olona sasany androany maraina raha toa ka mbola amin'ny fitora arivany ho an'ny fandefasana ny afomanga. Misy amin'izy ireo no avy lavitra ka tonga namandrika toerana mialoha rehefa fetim-pirenena tahaka izao ihany mantsy vao misy afomanga ka manararoatra niaraka tamin'ny fianakaviany tsirairay ka mitondra ny zanany manao arendrina sy mijery afomanga. Izay zao miaraka amin'ny dadanay ty dia mitsangatsangana. Tsy manina fa mitondra ny ankizy mandeha dia fotsiny izany izay amin'izao andro fety izao avy any Ambohitrarabo izay.
Ny antony tonovanay tonga aloha ty zany dia matatra sao dia be olona be dia mba mila tonga aloha ty zany zay avy any Ivato. Hariva zay fa mijeribo Rafimanga lafa harivariva ampitatafika. Ie efa miandriandry ety anosy ety zay zao efa misimisy ihany ny olona tonga ety. Ina ny antony mampatonga anareo amin'izao olo zao dia efa miandriandry ety? Zay lavitra be misy anay. Afa ny sabotsy namena zay dia tonga aloha aty miaraka amin'ny ankizy mijery makamaka plasy. Saison amin'izao olo zao dia efa miandriandry ety anosy ety. Samy manana ny fandaram-potoana ireo olona sasany ho an'ny fankalazana ny fetim-pirenena Rapitso 20 Jona. Ny safidy mijanona ao an-trano miara ifety amin'ny fianakaviana ny sasany raha toa ka hijery matso amin'ny roa atoandro ny fianakaviana hafa. Efa saika miantsena izay ho sakafo Rapitso ny ankamaroan'izy ireo androany. Zay aby Diego dia mbola sambasamba tonga nanao fety eto Antananarivo. Zay zany dia ataonay zanako ty tsangatsangana zany programme ne. Manao ahoana miandry Rapitso? Dia hoe mba dia jery zavatra rehetrarehetra zany Rapitso hoe satria sambasambanay zany tonga eto. Raha taona Rapitso zao mikarakara sakafo no maraina dia makaty maso tolakandro. Ka aleo ohatrany fa hainao ihany zavatra isa-taona ty dia sy dia mety loatra le miparitaka. Araka ny fandaminana dia isy fahatapahana Rapitso ny ilalina iazo any Mahamasina sy ny manodidina raha araka ny fanazavana trany. Marina fa voarara ny mivarotra petara sy manapoaka izany. Azo antoka fa nahita fomanga tsara ireny olona nanaovan'ny pertina razavana manana sy kasambola manana fanadidina an'keo maraina ireny fa anisan'ny takia ny fanarahana rispirina ny fanapoana tafondro mandritra ny fetim-pirenena. Tsy azony Madagasikara ialany zany na eo azy ireo loza mitatao eny amin'ireo faritra sasany. Izy ireo nany loza dia ahena ny herin'ny tafondro alefa Rapitso. Misy ihany koa ny fanakiazana ataon'ny prefektura ny tanàna amin'ireo trano ahina Iteratozy. Rinandre Malala sy Kasambola manana mitatitra ny vaovao. Nandraisana fepetra manokana ireo vatobe eny ambanina mpamarinana sy Tsimbazaza amin'ireo fipoahana iseho mandritry ny 2 andro. Isy ny fanaraha-maso ataon'ny tompony andraikitry ny tanàna Antananarivo sy ny BNGRC eny amin'ireo toerana voakasika. Na izany aza, na ena ny herin'ny tanjaka ny tafondro Rapitso. Natodika amin'ny toerana tsy atahorana ny vavan'ny tafondro. Ireo no sarotra be ny anajanonana azy. Satria ny antony dia io zany efa convention internationale ray zay faharoa manarakarak'izay ny mariky ny fiandrianam-pirenena souveraineté nationale zany dia zay tsy maintsy hanaovana azy fa ny fepetra zay efa niraisana zany dia zay fampianana ny atsasany ireo le charge explosive. Aorian'ny afomanga androany dia isy ny fidinana ifotony ataon'ny prefektura sy ny BNGRC Rapitso maraina mialohan'ny anapoahana ireo tafondro 20 vava. Force zany dia anaramaso ny atoerana satria mety isy ireo le mpanakorotana mety anararoatra dia izy indray no ampipoakany eny ampikorotana ny vato iny dia ho impitevana amin'ny fanjakana ilay izy dia zay zany no tsy maintsy natao zany zay fepetra zay amin'ny androany sy Rapitso. Mbola andrasana fanapahakevitra farany aorian'ny fidinana ifotony tanterahany ireo tompony andraikitra. Zay zany no fepetra niraisana. Fitsankilany vaovaon'ny fandripalemana dia naoraka tao ny raharaha makasika ireo tela hita faty tanam-pitatafika Ambomaso. Naneo ny heviny momba ny raharaha mahavoaroroa ireo miaramila 17 ny minisitra Rakotonirina Richard androany no mafisiny tamin'izany fa tsy manao tsindry ary mahatokony fitsarana ny ministera ny fiarovam-pirenena Ratsiahivina efa nilaza rahateo ny filohan'ny sindika ny mpitsara eto Madagasikara fa tsy azo baikona amin'ny asa ny mpitsara hatreto mbola miandry ny fotoam-pitsarana azy ireo miaramila 17 ka andrasana ny mety ho toy ny raharaha. Voatselakory zay nanao fanambarana ny sindikan'ny mpitsara eto Madagasikara manao fa tsy eken'izy ireo ny tsindry sy ny faneriterena momba ny fitanana amponja vonjomaika ireo miaramila 17 lahy voaroaroa tamin'ilay raharaha 3 lahy hita faty tany am-pitatafika Ambomaso. Nilaza ny SMM fanaray vaovao ny amin'ny fikasana ireo miaramila ikomy amoanaingana ireo namany 17 lahy izay tanana eny tsy afana nomboka ny 9 Jona lasa teo. Tsy azo baikona amin'ny asany nefa ny mpitsara hoy ny filohan'ny SMM. Naneho hevitra momba izay koa ny ministry ny fiarovam-pirenena
ary milaza fa manaja ny asan'ny fitsarana. Tokony fitsarana tanteraka izay ary sy ny atao ministèrany fiarovam-pirenena misy no hanao an'izany lazaina fa manao pression ary tsy dia hivalapatra amin'izany satria manana ny manana ny manao ny asan'ny fitsarana malagasy ary matokony fitsarana malagasy. Tsy ahivina fa efa nilaza ny eo anivon'ny état-major général ny tafika malagasy fa tsy azo leferina ny fisisiana mpitandro ny filaminana mandray anjara amina asa ratsy. Manamafy ihany koa ankilan'izay ny filohan'ny syndicat-ny mpitsara fa efa nankatoy ny fanafoanana ny fanamelohana ny olona ho faty Madagasikara. Hatreto mbola miandry ny fitoam-pitsarana azy ireo miaramila 17 lahy ka andrasana ny mety ho toy ny raharaha. Vao nitrangam-piarahamonina trano tsy mbola hita hatreto ireo tompon'antoka tamin'ny famonoana ilay lehilahy iray tety 60 hektara omaly. Fantatra kosa fa 3 mirahalahy izy ireo no niaraka tamin'ny alohany namonoana azy araka ny loharany vaovao marim-pototra voaray. Niara-misakafo tao amin'ny trano fisakafoana iray tsy lavitra ilay toerana namonoana ilay rangahy izy ireo ary mbola ity farany izay novonoana no niantoka ny landrehetra tamin'izany. Avy eo nivoaka teo ivelany ary nifampiresaka amin'ny travitsy teo izy efatra mirahalahy akory ny agagana fantsirara teo amin'ny arabe ilay rangahy eo. Voamarina fa tifitra teo amin'ny tratra no nahafaty azy raha araka ity loharany vaovao ity hatrany. Tsy marina kosa ny filazana fa nitondra vola be izy ahina ho vonon'olona tsotro izao moa no nataon'ireto olon-dratsy ireto. Mitoetra ny fanadihadiana nataon'ny polisy-pirenena amin'izao fotoana izao ampahafantarina amintsika mandalana ety ihany ny fizotry ny mety toy ny raharaha. Iadoko kely latoko andaro tsika tompo kilasy tompo vavy dia verentony anaraka ny toy ny vaovao. Voanitrangam-piarahamonina nomboantsika azy araka ny voalaza trena-piandohany l'UJT Denis Nafika ny ariva teo ny toerana fetan-tsolika iray tsy lavitra ny foben'Drominina ity Korondrano. Olona tsy misarotava mitapedina no avy hatrany dia nambana basy ny mpanjifa sy ilay mpivarotra solika. Tsy mbola voafaritra kosa hatreto ny volasan'izy ireo olon-dratsy. Tsy nisy natsikaritra loatra ny trangano fanafina na izany. Vetivety dia tonga tena ny toerana mpitandro ny filaminana. Mitantara amintsika ny zavansion ny solitena mpiasa teo amin'ilay toeram-pivoatan-tsolika voatafika. Dia ilay pompisy teo ampiasana ao dia nisy nanantona ohatran'ny olona hoe mpividy izy dia tonga izy dia nanambana basy hoe mihaza mihetsika laha fa tifiriko an'ity fa avoa daholo izay volany. Dia nifoheny daholo izany izay voa teo amin'ilay pompisy taniasa teo. Dia misy mpanjifa koa moa teo dia izay teo izany nalainy koa. Misy taxiara teo vola roa alina ny tany aminy dia nalainy. Dia misy mpanjifa hafa koa teo ambadika teo firavaka teny aminy misotomony. Dia izay azo nalainy teo dia rehefa azo izay nalainy dia nandeha izy ka efa misy namany izany teo atsiny teo mandeha moto scooter ry zareo. Na ny olona mpandalo teo reveliny raha tsy misy mahafantatra hoe misy iny efa iveriny olona ohatran'ny zavatra misy satria tsy safany hetsika satria voambana basy. Fa lafim-baovao makasika izay fandriana fahalemana izay hatrany hanamafisana ny fampandriana fahalemana sy arovana ny ainy mpitandro filaminana no antony ampiasana fitaovana arifomba hoy ny gendarmerie sy ny tafika malagasy. Fantatra fa nahazo fitaovana vaovao toy ny basy mahery-vaika angidimby fiara tsy mataho-dalana tokoa izy ireo anatsarana izay fomba fiasa izay ho aparitaka tsy oela manerana nosy moa ireo fitaovana rehetra ireo araka ity vaovao tateriny traserin-tsara feno Stolfa rakotiniana ity. Fantatra fa mihoatra ny 20 ireo zandary lavon'ny balany jiolahy tamin'ny taondasa sy tamin'ny fiandohany ity taona ity. Tsy karitra arak'izany fa manana ny tanjany ara-pitaovana ny jiolahy. Mba hanoerana azy ireny sy arovana ny ainy mpitandro ny filaminana no antony tsy maintsy ampiasana fitaovam-piadiana mahery-vaika sy arifomba hoy ny gendarmerie. 7 contenera amin'izao ny fitaovam-piadiana mahery-vaika vaovao aparitaka manerana ny faritra manerana ny nosy. Azo antoka tsara ny kalitao reto fitaovana ireto. Mitondra fanazavana ny tompona ndraikitra teknika avy eo anivon'ny gendarmerie. Alohan'ny vidy fitaovam-piadiana ohatrandreo moa dia fantatra zany tsy maintsy misy ny dia natao tany amin'ny orinasa izay mpamokatra anazy tsy vitan'ilay société fotsiny fa nitsidika tany amin'ilay orinasa mihitsy izay nijery hoe manahoana ny fomba fanamboarana azy, manahoana ny fomba fampiasana anazy, dia tonga teto toerana ihany koa ny teknisiana avy any amin'ny orinasa io. Na mpianatra ihany koa izay le transfert de compétence ny personnel atsika
any gendarmerie zany resahako eto misy 70 mirahalahy zany a no fanina nandritra ny herinandro mikasika ireo fitaovanareo. Ankoatran'ny gendarmerie manokana fantatra fa efa tonga omaly ihany koa ireo fampitaovana hafa omenan'ny tafika malagasy anamafisana ny fampandriana fahalemana hatrany. Zany dia voalohany indrindra amin'le ren'le resahako hoe zone rural prioritaire de sécurité na ZRPS izay mielipatra le eraky Madagasikara. Misy ny ZRPS Alpha, misy ZRPS Bravo, ZRPS Charlie. Misy ihany koa ny zone maritime prioritaire d'intervention any atsimo andrefana sy any atsimo Antsinanana zany hoe ny ambony ranomasina zany. Any zany no ezaka ngavokavana be ampitaovantsika amin'ireo fiara tsy mataho-dalana satria ratsy be ny lalana amin'izany ohatra hoe mora feno be amin'izany atao hoe Ambatomainty zany ka andreo zany tena mba tsy lazako hoe tsy misy lalana na koa ny Vohibe, ny Vondroso, ny Midongo du Sud. Any toerana ratsy lalana daholo zany ka dia izay ny antony ametrahana ireny fiara tsy mataho-dalana ireny. Tsy ahivina fa angidimby telo fiaramanidina iray fiara tsy mataho-dalana misy 20 ireo nomena ny tafika malagasy ireo. Nampatsiany sekretera mpanjakana ny didin'ny gendarmerie fa tsy fahavalo akorony jiolahy fa tanjona ny ampiverenana azy ireny anaraka ny lalàna azo mpitandro ny filaminana atao tsara kosa amin'ny mampiasa hery raha manohitra ny jiolahy. Vao ny fitaterana efa-bolana teorina dia tafaverina amin'ny asa fitadiavana ireo mpitondra ny entandreo mpandeha eny amin'ny seranam-piaramanidina RSPN Vato. Vokatry ny fifampiresahana tao amin'ny kooperativa ifondronan'izy ireo sy ny Ravinala Airport sage ny ministeran'ny fitaterana izay naharitra amam-bolana maro ny ova ho tsara sy ara-dalàna io asana mpitondra entana ny mpandehana porteur eny Vato io araky ny fanadihadiana izay nataony Andrialain'Andriamasy Razafinjatovo. Voatery tsy maintsy nahatsahatra tamin'ny asany efa-bolana lasa zay ireo mpitondra entana sy bata amin'ny entan'ireo mpandeha eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pineny Vato no migaboraraka sy ny fisina kolikoly ary fanerena n'ireo mpandeha andovola be loatra. Efa-bolana teorina dia tafiverina amin'ny asany izy ireo rehefa nampiofanina mahakasika ny fahaiza-mitantana ny ady amin'ny kolikoly ary ny fanaran-dalàna. Niarinaika raha teo ireto bata sy mpitondra ny entan'ireo mpandeha ireto fa vonana tsara sy anadio ny seranam-piaramanidina sy ny asa ety. Niova fomba fiasa izy ireo noho izany. Hitondra fampandrosoana lehibe zany eto amin'ny asanay ka mahazo matoky izay rehetra maka ny service postal fa dia anaiky atsakasy andavany ny zavatra rehetra izay eto amin'ny aéroport international la tompoko. 4,000 ariary iray dolara ary euro iray ny sarany jeton alaina eto amin'ity kioska ity mba hafana maka kalesa kely miaraka amin'ny mpanosika azy na tsy. Ahitana kioska toy izao koa ao anatin'ny seranam-piaramanidina ho an'ireo mpandeha vao tonga. Zay ndray olo tsy mandahy satria arakaraky le fanomezan'le tompona andraikitra tonga zany iny hoe manana euro izy dia manana $1 izy dia tsy io zany tsy asina zavatra hafa mihitsy satria zany apetraka mazavatsana mihitsy hoe rehefa tonga izy tsy zay ma tsy mipetraka hoe ndraindray le vola tsy mipetraka zay ohatra zao le $1 zao tsy mipetraka le 4 000 ariary dia enao hoe dia mbola morisy azy tsy ampy 4 000 ariary ty fa tsy maintsy ohatran'izao ny ilainay fa raisina mpanajana mpanetetena daholo zay zavatra misy dia misy moa banky ato amin'ny aéroport dia afaka manakalandreny tompoko. Mifandimby isaky ny adinenina ireo ekipa efatra ahitana bata sy mpitondra entana mpandeha 20 avy. Ankoatra ny sehatry ny fibatana sy fitondrana entana mpandeha tena mara-minisitry ny fitaterana ihany koa fa isy ary maro ny fiovana ety amin'ny seranam-piaramanidina. Ny tanjona manaraka angamba dia anatsara indray tsika ny atao hoe ny transfert zany na ny taxi amin'ny aéroport zany na ny hoe transfert ny olona avy any amin'ny ville makaty amin'ny aéroport io koa zany mba ezahana hoe tena mirindra tsara mba azoan'ny olona rehetrarehetra zay okaty amin'ny aéroport mba tsy ho tonga angana aloha. Zay zany voalohany tsika efa manana ny lalam-baovao io dia mety eo zany tsika mety hisy navety miala ary akaiky ny lasity ary makaty amin'ny aéroport maketo amin'ny Vato zany dia makany Talatamaty iny koa mako avy eo mba mety analan'ny embouteillage zay olona avy aty Vato aty ka miasa any amin'ny akoron-drano any dia mety tsy ho any Analakely tsony izy fa tonga izy dia makany ny navety rapide iny dia vetivety izy dia tonga eny akoron-drano. Natao sonoa andrany ny fanekempiara-miasa teo amin'ny kooperativa andreo bata sy mpitondra entana sy ny Ravinala Airport ary ministera ny fitaterana. Fiara-miasa maharitra ary mety hitoetra amin'ny seranam-piaramanidina vaovao. Ity seranam-piaramanidina vaovao ity izay efa ho vita
ka miandro fifanandro-piasa ao aminy voatany sokatra ny taona 20 raha araka namara ny taridy jeneraly ny ravinala airport iverantsika ny fetin'ny fankalazana ambopolo jona raha mpitsomara no fantatra fa ho avy eto amintsika ny filohan'ny Rwanda Paul Kagame izay anatrika ny fankalazana fiteny malagasy ampitana mivantana amin'ny onjam-peo ny fitsanana filoha rwandais manomboka ny vato manam-pahatonga ny eny anosy ankoatry ny afomanga isy ihany koa ny alim-pandihizana ho an'ny daolobe eo an'ilony tsangambaton'ny Ralemongo eo Analakely rehefa avy eo amin'ny valora sasana amin'ny sivora alina orin'ny matso sy ny podium rampitsy kosa hiavaka ny fisin'ny show laser manomboka amin'ny enora ariva mamentiny amintsika ny endrikendrika izay fandaram-potoana rampitso izay ty fanadihatiana entiny miarso rojo ravaka sy misy rasafijatovy ity ny andron'ny alarobia 20 jona no ikatony eto Madagasikara ny filohan'ny Rwanda Paul Kagame izay vahiny manokana isan'ny anatrika ny lanonam-pankalazana ny fanamariana ny 550 taona ny verenan'ny fahaleovan-tenan'i Madagasikara raha ny fandaram-potoana voaray raha mpiso amin'ny 12 ratoandro no hanomboka iaingeny vato ny fiara mitondra ny filoham-pirenena rwandais andarany tsara sotra ny lalany nahazo an'ankoron-drano Antanimena, Sorano, Tsaralalana, miakatra ny Ambatomena, Antaninarenina, Antsahamanitra, Mandrabatongena Anosy izay heverina fa misy ny toerana fandraisam-bahiny ho azy. Isy ny fampitana mivantana amin'ny onjam-peo ny fitsenana ny filoha Kagame raha ny fanazavana voaray. Misy tantely moa fizarana rosana firenena Rwanda sy ny sainam-pirenena malagasy izay entina andasana andreo vaindreo eto dia manararoatra ihany satria mahavarina le fanenjena tamin'ny resaka hoe fa manina ny sary ny filoham-pirenena malagasy ny sary ny filoham-pirenena rwandais manerana ny tanàna reny tokoa dia amin'ny ataontsika hoe amin'ny arifenitra dia tafiditra ao anatin'izany fahaizana mandray olona izany na manao hoe culte de personnalité araky ny lazainy sasana diso izany toy izao kosa raha fitinina ny fisotran'ny fanamariana ny fetim-pirenena aorian'ny afomanga izay aharitra 5 minitra manomboka amin'ny 7 ariva isy ny alim-pandihizana ho an'ny daolobe na bal populaire afanaon'ny mpanakanto samihafa ataona nolon'ny tsangambaton-dralamongo eny Analakely ho an'ny rampitso indray ivoan'ny sivora maraina ny vavady amin'ny Mamasina amin'ny 2 ratolakandro kosa ny fanombohan'ny matso arahana podium amin'ny 4 ora sasany ary tsy adinoana ny show laser miavaka amin'ny 9 ariva ampahafantarina kosa ny rehetra fa ho tapaka ka tsy azon'ny fiara ale ny lalana Antsahamanitra makany Antaninarenina raha mpiso 20 jona manomboka amin'ny 9 ora maraina. Afianakaviana sairana anjato ny amin'ny fokotany akoronarandra mahery no afaka iaina ny fetin'ny asaramanitra. Izy ireo izay tsy afaka manao izany amin'ny herin'ny tena no mety fampiny enti-manana androany misy ny fizarana entana fanampina amin'ny andavanandro ahafahan'izy ireo manampy ny eo am-pelantanany resadresaka tamin'izy ireo androany Rinandriamalala sy Kasambola manana. Tafiditra ao anatin'ny faritra iva ny fokotany akoron-dranondranomahery saika mivelona amin'ny asa tena ny mponina eto toerana mamely tena ambony isanjaton'izy ireo tamin'ireo vahoaka roa ny 25 ao anatin'ny fokotany dia sahirana ny akamaroan'izy ireo. Maro amin'ireo olon'ireo zany ny tena hoe tsy miasa ao ihany koa ireo vehivavy izay milaozam-baty. Ireny zany ny tena hoe songadina manokana amin'ireo fanampian'ireo. Anisan'ireo olona sahirana ny narindra efa mianaka ny fitsopoana tavoahangy eny amin'ny fako izany andalana rehetra eny no antonasany ny aletra koa ny rano ary tonga ny talatany volonondry dia tongotra no anatanterahana izany ho an'ireo zanany ny fanomezana avy amin'ireo tsara sitrapo no ahafahan'izy ireo miaina ny asaramanitra. Andeha tongotra va le makany talatany volonondry any metsaka frais kely. Dia mety ohatriny isan'andro izany azo rendray eo atsarivo 5,000 enarivo dia tsitsitsina le izy. Nanombotra fanomezana ho an'ny tokantrano sahirana misy zato tety akoron-dranondranomahery androany ny orinasa tsy miankina iray efa fanaon'izy ireo ny fanaovana asa sosialy toy izao isaky ny asaramanitra. Fa nisy nolotra fanomezana ihany koa an'ireo mpiara-monina aminy olon-dehibe sy ankizy ny tranom-barotra Fusion Erimax etsaka ato fotsiny.
etsika fanan'izy ireo isa-taona amin'izao ankatoky ny fety izao mba hanomezana fahafampo ny mpiray-tanàna afa-po ary maniry ny tohizany asa sotako izao moa ireo mponina izay nahazo izay fanomezana izay. Ray aman-dreny sy ankizy anjato mahery no nahazo vary sy ronono ary kilalao samihafa omaly avy amin'ny tranombarotra Fusion et Jumax. Tsy manadino ny mampifaly ireo mpiara-monina aminy isaky ny fetim-pirenena tahaka izao mantsy ity tranombarotra ity. Amin'izao ankatoky ny asaramandro izao dia faly izay eto amin'ny Rumax Store Madagasikara manolotra fanomezana ho an'ny mpiara-belona eto amin'ny fokotany Akatofotsy. Dia misy ho an'ny ankizy eo amin'ny 200 isy eo no misitraka amin'ilay fanomezana izay misy bonbon dia misy biscuit dia misy arendrina dia ballon dia misy koa ny olon-dehibe izay mahazo vary, siramamy, kafe dia ronono. Isan'ny taona araka izany dia milahatra maka ny fanomezana ireo ray aman-dreny sy ankizy eto amin'ny fokotany Ankatofotsy. Eto amin'ny soratra eny amin'ny endrik'izy ireo ny hafaliana. Ahitana ireo kojakoja ilaina ao an-tokantrano sy maro hafa ny ato amin'ny tranombarotra Fusion et Jumax Ankatofotsy. marisaka respireo rahantsika izao. Mienjana hatrany ny fifandraisana amin'ny Iran sy États-Unis amin'izao fotoana hitohy ary tsy hijanona ny tsindry eto amin'ny Téhéran ho ihany ny Afro-Américaine omaly moa nanasony ilay didim-panjakana mikasika ireo sazy vaovao mikendry ny tompona andraikitra faratampony iraniana Ayatollah Ali Khamenei ny Afro-Américaine Donald Trump. Omaly alatsinainy nanasony ilay didim-panjakana mikasika ireo sazy vaovao mikendry ny tompona andraikitra faratampony iraniana Ayatollah Ali Khamenei ny Afro-Américaine Donald Trump. Isan'ny kendrena anatin'ny didy fahamaizany io ihany koa no minisitry ny raharaham-bahiny iraniana Mohammad Javad Zarif. Araka ny fanazavana nentin'ny flo Trump hatrany dia antony irsony tamin'ny fanavaozana ireo fanasaziana ireo ny fihetsika miantsiady ataon'ny fitondrany iraniana tato anatin'ny herinandro vitsy fa indrindra ny mikasika ny itoviran'izy ireo ilay drone ny tafika amerikana. Itoy ary tsy hijanona ny tsindry atao amin'ny Téhéran ho ihany ny Afro-Américaine. Jusqu'à ce que le régime abandonne ses activités dangereuses et ses aspirations. Ireo sazy rehetra voarakitra ato anatin'ny ity didim-panjakana ity dia mandrara ny tompona andraikitra faratampony iraniana sy ny ekipa rehetra miaraka aminy ary ireo akaiky azy tsy azo loharanom-bola fototra mety ilainy ho ihany ny fanambaran'ny flo Trump. Araka ny fampitandro avy amin'ny fitondrana Amerikana hatrany dia misy amin'ireo sazy ireo no efa andalana ny fampiarana azy. Izy kosa ireo voamolaniana taorian'ilay fampiana ny drone Amerikana sy ilay fanafihan'ireo samby tatitra solika farany teo. Fa anatin'ny fisainam-pirenena tanteraka kosa Etiopia amin'izao fotoana izao taorian'ilay fanonganam-panjakana tsy nanomby izay nitranga tamin'ny faritry Amara ankoatra io fantatra fanindao sy ny fahafatesana taorian'ny tifitra nahazo azy rehefa tsy nanaiky ny anolo-batana ilay lehibe ny mpitandro filaminana tao Amara izay voapanga ho tompony antoka tamin'io fanonganam-panjakana tsy nanomby izay nitranga ny sabotsy lasa teo io. Fantatra fanindao sy ny fahafatesana taorian'ny tifitra nahazo azy rehefa tsy nanaiky ny anolo-batana ilay lehibe ny mpitandro filaminana tao Amara ny jeneraly Assam Niochiz. Ity farany izay tsy ahivina fa voapanga ho tompony antoka tamin'ilay fanonganam-panjakana tsy nanomby tamin'ity faritra iray ao Etiopia ity ny sabotsy lasa teo ka nahafaty ny lehibe ny etamajorony tafika Etiopiana sy tompony andraikitra ambony tao Amara. Marina fa ny fitondrana foibe eto Addis Abeba mihitsy no niapangy ity jeneraly ity ho tompony antoka tamin'ilay fanafiana izay namozana ain'olona miisa efatra ka nisan'ireo ndao sy ny fahafatesana tamin'izany ilay lehibe ny faritra tao Amara. Tamin'ny tanàna iray antsoina hoe Zenzelma anavaratra andrefa ny Etiopia no nahatrara n'ity jeneraly nahavandozy ity araka ny vaovao navoaka ny fahitalavim-panjakana eto Etiopia. Mbola pikaroany ireo tompony andraikitra hafa izay nandray anjara tamin'ny fanonganam-panjakana tsy naombinina amin'izao fotoana ireo mpitandro filaminana eto an-toerana. Ao anatin'ny fisainam-pirenena tanteraka kosa Etiopia ankehitriny taoriany ny mizava-nitranga atao amin'ny faritry Amara iny. Al Jazeera. Mahery fitonotrana valova alina dokam-barotra kely dia ratsika an'ireo tapany faharoa no manay ho anareo reto. Tena be
betsaka amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena ny fandaharana teny anglisy amin'ny titakariva ity fanontaniana manodidina mena amin'ny roapolo jona ny koa napetraka tato anatiny olanao ary hafakely fitaovam-pitendrena hafakely izay no insolita hoenina androany isy ny vetivety isika dia anaraka ireny zanam-pandarana ireny